écoutez Viva. Il est déjà 7h. Il est déjà 7h. Et tout de suite, les infos. 6:30, 8:30. Katsuka amin'ny fitora ny fotoana ny fampalalam-bavao eto amin'ny onjapeon'ny Viva izay rahantsika mivantana amin'ny fahitalavitra ihany koa arabaintsika rehetra resaina mpanajana iaraka aminay hatra amin'ny farany mamboaka fetrany ainana eto amin'ny fanolorana iaina kosa ny hoatsy amin'ny lafiny teknika. Ny trangam-piarahamonina no isantarantsika ny fiarahana amin'ity maraina ity ny sahota k'Andrainarivo sy ny manodidina omaly ariva kitapo iray nisy nametraka tao ambanina fiara niantsona teo anoloany ny trano fonenany jeneraly Ramakavelo no anton'izay fisahotahan'izay kitapo izay no heverin'ny maro fa bomba no heverina satria nampiahiany maro ny fipetrahany sy ny fahitana azy teo ambanin'ity fiara iray niantsona teo amoron-dalana tetsy Andrainarivo ity no heverin'ny maro fa bomba vita tanana nisy nametraka izy ity ary izay no nampisahotaka ny mpandalo fa indrindra ny tompon'ilay fiara rehefa natao anefa ny fisavana kitapo nisy ny sitona izany hoe nosotomin'ny mpanentaka ity nisy nanary tao ambanin'ilay fiara izay nanaitra ny maro ity tena toerana avokoa ny avy amin'ny fitandronan'ny filaminana ny avy amin'ny polisy ny zandary fa indrindra ny avy amin'ny mpiaro ny corps de protection civile ary ny avy amin'ny tafika ny ezaka ny nampitony izay fisahotahana teny Andrainarivo izay taorin'ny fisavana no nahafantarana fa tsy bomba ity hita teny Andrainarivo ary nampisahotaka ny maro ity. Amin'izay trangam-piarahamonina izay ihany momba ny fanafiana ny perception tetsy analamahintsy mitohy ary mivoatra ny fanadadiana ataon'ny brigady misana ny eloka bevava eo anivon'ny polisy pirenena olera indray no voasambotra teny Ivatomaly rano vaovao farany olona izay isan'ny nandray anjara mivantana tamin'ny fanafiana teny analamahintsy ny rano fanadadiana akoatra azy sy ireo izay efa nampidirina amponja ary ireo telo namony ainy dia olona tsy latsaky ny 15 no mbola karohina anatin'ny tirara fanafihana ny perception principale tetsy analamahitsy ity ratsevina ny 17 martsa ariva teo no nanafihana andian-jiolahy ny perception principale ho an'ny distrikana Varadrano etsy analamahitsy ary tao anatin'izay dia vola mahery ny 100 tapitrisa no lasan'ireo jiolahy izay tafaporitsaka telo no namony ainy rokosa no voasambipely. Ho an'ny mahajanga isika olona 20 no nifandimbina hiditra hôpitaly hatramin'ny omaly tao andrenivohitry boendy olona voapozy ny fihinanana makamba na crevette efa simba sy menaka fihinana menaka natokana ho an'ny sakafo nafangaro tamina menaka fampiasa amina fiarakodia ireo nahiditra hôpitaly no ny fanapozina na ratsakafo na ny intoxication alimentaire ireo tsy misy ny namony ainy atreto raha ny vaovao avy any mahajanga atreto anefa raha ny vaovao ihany dia efa mandeha ny fanadiadiana ary mbola miparitaka eny amin'ny tsena ao mahajanga ao andrenivohitr'Boeny ireo makamba efa simba ireo sy ny menaka ihany koa efa misy ihany koa ny voasambotra raha ny vaovao azo avy any an-toerana ary na atao anatin'ny 2:70 manomboka omaly ny fahafahana mivarotra makamba na crevette eny an-tsena sy ny fahafahana mivarotra menaka ihany koa eny amin'ny tsena any andrenivohitr'Boeny any mba hisorohana ny fiparitahany izay aretina sy fahapoziana na ratsakafo izay avy hatrany ihany koa dia nidina eny an-tsena ny avy amin'ny tompona andraikim-panjakana ao andrenivohitr'Boeny ao nanao sava ao ny amin'ireo makamba sy menaka izay niteraka fabozinana ara-tsakafo atao mahajanga ireo. Viva la matinale 6:30, 8:30. Tout
Mokasota la teni tapani faro amin'ny fampalalam-bavao idiratsika ny lafiny politika rivaveo fa hivernan'ny mahajanga vetivety isika araka ny nambara tetsy aloha dia miatra vetrany nanomboka omaly ny fepetra fandrarana fivarotana ireo makamba na crevette sy menaka nampidoza ireo fepetra izay miatra ao anatin'ny romby fitopolo ora nanomboka omaly andeha aloha arahantsika ny fanambarany ny lehiben'ny faritra boeny tao anatin'ny vavao ny namana viva any mahajanga Mi amintsika miteny izao efa misy voasambotra ireo olona azo lazaina hoe olon-dratsy satria zavatra efa tsy azo hoanina mbola avarotra manimba tsena ny sasany izay zavatra izay dia efa misy voasambotra amin'ny polisy ekonomika ao moa ireo olona ireo anaovana ankety amin'izao fotoana izao ny zavatra tiany ao ambara fotsiny dia izao hoe tsy tokony ho variana antsika indrindraindrindra antsika mpanjifa mandeha bazary andeha vidy crevette na vidy akamba satria amin'izao fotoana izao manomboka miparitaka any ireo crevette sasany izay mbola voatsy azo amin'izao fotoana izao ka mamoaka an'izao karazana didy izao ho an'ny tompony andraikitra rehetrarehetra izahay indrindraindrindra ho an'ny zareo avy amin'ny pesy sy ny miara-miasa aminy mba hanasava hao amin'ny bazary rehetra eto an-tampon-tanàna Mahajanga Ny pejin'ny politika mifandraika amin'ny fivandraisantsika amin'ny anivelany ny farana omaly ny fionana an-tampon'ny vondrona eropeana sy ny firenena afrikana izay natao tany Bruxelles raha ny fekevitra ny voaka avy amin'izany fionana an-tampon'izany dia hanokana 8.5 miliara euro ho an'ny afrikany eropeana mandritra ny taona 7.5 sy 8.5 hatramin'ny taona 8.5 sy 8.5 isan'ireo firenena nandray anjara mavitrika tamin'izany isika ny filohan'ny repoblika noho nitarika ny delegasiona malagasy nandray anjara tamin'ity fionana ny tampon'ny vondrona eropeana sy afrika ity ho an'ny madagasikara manokana teboka isan'ny noresahany filohan'ny repoblika erajonary mampianina tamin'ny komisera eropeana ho an'ny fampandrosonana ny komisaira eropean au développement andres pibalka ny momba ny fed na ny tahiry eropeana ho an'ny fampandrosona andihan'ny faraika ambin'ny folo nangataka ny ampitomboana ny valopombola amin'io fed io filoha malagasy nandritra ny fionany ho an'ny taona 7.5 sy 8.5 hatramin'ny taona 8.5 sy 8.5 manodidina ny 5.5 sy 7.0 5.0 tapitrisa euro ny bolongambola efa atokany vondrona eropeana ho an'ny 11e fed ho an'ny madagasikara io bolongambola io no angatahany filoha rajonary mampianina ampitomboana raha niresaka ny fanaovany tamin'ity komisera eropeana ho an'ny fampandrosoana ity fa tany Bruxelles isan'ireo fantanina naverimberiny mpanao gazety vahiny tamin'ny filohan'ny repoblika malagasy ny momba ny fananganana ny governemanta sy ny fanendrena izay mpiranisitra hitarika izany ny filohan'ny repoblika izay laza fa tsy ho ela intsony ny amin'ny fanendrenany mpiranisitra sy ho amin'ny fananganana izany governemanta izany satria isan'ireo fepetra takiny ny mpiara-miombonantoka rehetra amin'ny madagasikara ny ananana mpiranisitra sy ny ananana governemanta ny filohan'ny repoblika izay nitafa tamin'ny mpanao gazety vahiny any Bruxelles tamin'ny andron'ny omaly raha ny vaovao ofisialy avy any an-toerana fa isany ny terakarizabe ny makasika izay fanendrenany mpiraiministra sy ny fananganana governemanta izay indrindra taorin'ny fanehon-kevitra nataon'ny sekretera mpanjakana amerikana lefitra misahana ny afrika izay nilaza fa tsy tokony ahitana sokajon'olona sasantsasany ao anatin'ny governemanta izay ho atsangana tahaka ny ahoana ny fahitan'ny olom-pirenena tsotra ireny fanehon-kevitra ireny tahaka ny ahoana ny fandraisan'ny olom-pirenena tsotra ny fanehon-kevitra ny firenena vahiny mahakasika ny raharaha anatin'ny malagasy tahaka ny governemanta teny rehetra teny ny mpanao gazety ny viva aris ariela sy nyjara randriantsoa nanangona ny hevitra ireny olom-pirenena ireny saika ny ankamaroan'ireo olom-pirenena tsotra sy endranainy nanankina ny fidiran'ny vahiny amin'ny raharaham-pirenentsika fitsapahany izay navandravandra ny fanambaran'ny sekretera mpanjakana amerikanina lefitra ho an'ny raharaha afrikanina farany teo momba ny firafitry ny governemanta ho an'ny rehetra firenena maleo teny madagasikara tsisy pression aloha satria tsika tany maleo tena tokony hianana n'zay safidy ny vahoaka malagasy sy mpitondra malagasy amin'ny fahamarinana raha ny amiko aloha de tokony tsy idirany any everandraraha eto amin'ny madagasikara satria any zareo raha misy zao mikorotana any zareo tsisy idirantsika any anazy any nefa ny antsika ty idirany na izany azy
vitsivitsy ny mihevitra fa tsy afaka ny olon'olona eo anatrehan'ny fifandraisan'ny iraisam-pirenena isika. Fiaraha-mientana sy fiaraha-miasa, izay no heverin'ny maro ihany koa nefa fa tsy tokony hanome alalana ny vahiny baikon'ny malagasy. Fikambanambe iraisam-pirenena nge tsy midika hoe ho bakeo ny nasitsy aroa e, fa tsika tsy afaka miolon'olona rehetra eto ambonin'ny tany. Fa malagasy a dia firenena iray ao anatin'ny izao tontolo izao, dia tsy maintsy miaraka miasa amin'izao tontolo izao. Fa manana fiandrianam-pirenena. Tsika koa izany izao tsy maintsy hoe mba mametraka fepetra koa tsika izany e, fa tsy izy ireny nanao pression eoko, izy nge mila tsika mila anazy e, izay ve ny tena izy. Ny olana momba ny fanendrena prime ministra sy ny fananganan'ny governemanta no mampiseho masom-bahoaka ny fitsabahan'ny vahiny amin'ny raharahantsika. Izay dia vokatry ny tombontsokoavana rovan'izy ireo eto amintsika raha ny fahitan'ireo olontsotra ny zava-misy. Amin'ny pejiny sosialy isan'ireo niteraka resabe ihany koa ny momba ny toby fivarotam-panafody ivelan'ny tanàn-dehibe na ny depôt de médicament izay raha ny vaovao no tanterana rehetra dia nofoanan'ny lalàna izay ao anatin'ny fehezan-dalàna ho an'ny fahasalamana ny fahafahan'izy ireny manokatra ny varavarany ao anatin'ny filoka folo kilometatra manodidina ny farmasia iray. Toby fivarotam-panafody ivelan'ny tanàn-dehibe ady hevitra mitoetra ny amin'ny hanafoanana na tsy azy ireny no tanterintsika teto ny makasika izay. Inona ny tokony ho tena inona ny tena mahazava-dehibe ny fisiny reny depôt de médicament eny ambanivohitra ireny anefa? Nanao fanadidiana makasika izay ary misaraka tompo. Anatin'ny 10 minitra, folo mahery no nanontany sy nividy fanafody tamina toby fivarotana ifotony ity Fianarivo. Farafahabetsany, plakety no vidian'ny olona fa singany iray na roa no tena betsaka. Ny fahitan'ny olona ny fisian'ny karazana fivarotana fanafody tahaka itony. Resea ohatrany hoe amin'ny ariva mila an'le mili disany tampoka fa tsy hoe voatery ho fantatra foana mila fanafody ianao e. Fa mety hoe tampotampoka dia mba afaka mahavonjy anay izy hoe ato misy depôt. Marary nify azao karaha ohatra hoe vidy parasitana izy ny flerina na ano andeho aria lavitra ario am-pianoriva andeho frena 500 ray tsy possible. Roa ny fivarotam-panafody ifotiny eto miara-misokatra foana izy ireo mandritra ny herinandro azo dondomina amin'ny alina. Tsy mifidy saranga ny fanatonana azy ireo. Tsy voafaritra hoe izao na izao fa misy ny olona tena hoe manana fahefa mividy ambony a, misy ny atonotonony ary misy koa ny tena tsy manana mihitsy fa tena hoe 50-60 mety ny miditra hividianana singana parasetamola ray ohatra. Kommunina tsy manana farmasia Fianarivo na efa nangataka azy. Ampitatafika na nosato ary imeritsy atosika raha hiakandrefa na vao misy. Iny eo ihany hoe ny ben'ny tanàna fa nahafoana ny varotra antsisy ny fanafody ihany koa efisian'ny depôt ao aminy. Eto amin'ny ilan'ny avaratra ny kommune Lakamisy roa ny Fianarivo izay raha tsy diso na telo. Dia jereo izany ny amaroan'le servisy mai manantona ny vahoaka izany le servisy donc izany tsy vidy fanafody any amin'ny episeri tsony ny olona fa any a le toerana sazany izay. Raha ny lalàna dia fivarotam-panafody ifotiny roa no tokony isy amina kommuna manana mponina latsaky ny roa alina. Fa iray volana katrokandroany omaly no nanatanterahany sambandrarany etrany fizavahana sy fitsirihana tampoka teny anivon'ireo mpivarotra indrindra ny mpamongady ny fitsirihana ny etra. Iray volana ihany koa araka izany no nienjana ny tady teo amin'ny rotota izany hoe ny mpamongady ny mpivarotra mpamongady sy ny mpandrarany etra momba ity fanaraha-masiny etra ity. Nanaitra ny tarimarika navoaka ny sambandrarany etra omaly ny 70% ny mpivarotra mpamongady no tsiriana no tsy mampiasa facture na ihany koa tsy hita adresy mazava, izany hoe TVA na etra antapitrisan'ny marino izay no tsy nitra ny kitapom-bola mpanjakana. Mitatitra ny vaovao makasika izay Aris Ariela eo sy ny mpanao gazety Njara Randriantso. Ny entana rehetra vidian'ny mpanjifa dia ka ny fanjakana etra avokoa. Io no antsoin'ny maro hoe TVA. Anatin'ny faktiora ara-dalàna tsy maintsy ahitana azy io avokoa. Ny faktiora noho izay no fitaovana ikajian'ny sampandrarahany hetra
ny TVA tokony alohan'ny mpivarotra iray amin'ny fanjakana tamin'ny entana namidiny tamin'ny mpanjifa. Antony hitakian'ny fanjakana ny fampiasan'ny mpivarotra iray fa indrindra ny mpabogady ny faktura. Amin'ny ankapobeny a, ny mpanjifa dia mandohetra. Ny indro kely ireo izay tsy manao faktura dia voatazono azo ny TVA ohatra fa tsy mankaty amin'ny fanjakana. Nefa dia ny consommateur final no mando azy ireny ka dia tsy hita sy antony tsy anaovana faktura mba hideklarena an'izany hetra volan'ny mpanjifa zany no arotsaka ty fa tsy volan'ny mpanangona hetra tsy akory. Taorian'ny fitsirina tampoka nataon'ny sampandrarahany hetra nefa ny efapolisanjaton'ny mpambokady no fantatra fa tsy mampiasa faktura. Vokany tsy nisy tafiditra tao amin'ny kitapom-bola mpanjakana ny hetra nalohan'ny mpanjifa tamin'ireo entana novidiny tamin'ireo efapolisanjaton'ny mpambokady ireo. Tsy mihoatra ny efapolisanjato ny opération na ny transaction facturé eto Madagascar, zany hoe tsisy traçabilité zany io de miconstitue manque à gagner aty amin'ny fanjakana. Raha manao ezaka tsika miandalana ary miatsara foana ny isan'ny olona manao an'izany facturation zany, zany hoe misy traçabilité de azo antoka fa hiatsara foana ny fampidiraketra eto Madagascar. Antapitrisany noho izay ny vola tsy niditra ny kitapom-bola mpanjakana. Ampaham-bola izay niala ny paosin'ireo mpanjifa tokony ampidirina amin'ny fanjakana ho fanatanterahana ny asa fampandrosoana tokony atao, nefa niodina ary tavela paosin'ny ampaham-pivarotra mpambokady. Izay ny tapany voalohany amin'ny fiarahantsika tamin'ity maraina ity, ankasitrahana ianareo niaraka taminay atao anatin'izay fotoana izay. Asaina ihany koa nefa tsy hisaraka amin'ny 8:08 afaka minitra vitsy hoentina amintsika ny lohateny lehibe misongadina isarahan'ny gazety mpiseho isan'andro ny mpamaky azy amin'ity zoma 4 aprily ity, ary amin'ny 8:00 hovitiana amintsika ny vaovao nisongadina nentina teto tamin'ny fitoerana mametraka ny veloma mandrapitafa vetivety ary tomokolasy tomokovavy.